Manitra Music. Chromebook, c'est une nouvelle génération d'ordinateurs. Et ça commence par le Everything Button, une seule touche pour trouver tout ce dont vous avez besoin. Vos fichiers, vos applis ou bien des réponses en ligne. Immédiatement. Chrome. Tantara sisa ankehitriny, le tsika roa tsy nifankafo, efa sambana lalantsika. Voarary ilay fety, zay mikolona mafery, voatery navadiky ilay betsika nefa. Niezaka foana, efa niezaka foana ny aho e. Hamafy ireo fahiny ny raha nananao. Hifantoka amin'ireo tanjoko aho, hibanjina fiainana vaovao. Tsy fananiko anefa raha mbola maneho Sarotra ny hamafy ireo lasa e. Misy rano tampoka foana ry vita fahiny io. Tsy afenina fa mbola mitoetra foana. Efa niezaka ny mafy fa mamy loatra ireo niarahana. Ny saiko tsy mety manadino, ny foko tsy mba mety mionona, fa na tiako aza ny eo am-pelatanako ianao ko mety foko. Ka henoko ve raha hilaza fa tiako hiverina an'ireo fahiny, segondra vitsy anilanao efa ampy ahy. Miezaka foana, efa miezaka foana ny aho e. Hamafy ireo fahiny ny raha nananao. Hifantoka amin'ireo tanjoko aho, hibanjina fiainana vaovao. Tsy fananiko anefa raha mbola manenana. Sarotra ny hamafy ireo lasa e. Misy rano tampoka foana ry vita fahiny io. Tsy afenina fa mbola mitoetra foana. Efa niezaka ny mafy fa mamy loatra ireo niarahana. Sarotra ny hamafy ireo lasa e. Misy rano tampoka foana ry vita fahiny io. Tsy afenina fa mbola mitoetra foana. Efa niezaka ny mafy fa mamy loatra ireo niarahana. Tsy afenina fa mbola mitoetra foana. Efa niezaka ny mafy fa mamy loatra ireo niarahana. Adonich Music. Ya, salama daholo tsika mianakavy tompoko. Kak, azafady a, azafady fa nangididy kely. Kak Vas Delay, comment allez-vous? How are you doing today? Come estao? Come estao hoy? Kain Kidemka? Ny Diantam. Jenme Yang, Kako Sidanas. Zay rehetrarehetra zay ny dikan'izay rehetrarehetra zay de comment allez-vous aujourd'hui? Wie geht es dir heute? Zay izy amy teny allemand. Salama daholo ve tsika? Mangamanga zoky zany alefa aoka. Ah oui, zany ndray aloha, za ndray aloha de tu, non, j'ai besoin du jus, tu te laisses l'eau, s'il te plaît. Ah, tezitra be ramatoa kely satria tsy nazava ny commande-n'ny papa. Bon, was machen Sie heute? Na hoe inona ny ataonareo zao na aujourd'hui? Zany fa mba nisy akamako zay zany mahay miteny allemand be izy io ary polyglotte, mahay miteny russe koa izy io an. Resahako hoe ah, tsara leroa mba miverimberina amin'ny zavatra hay de voatery mianatra kely de vetivetiky teo de mba nanitatra koa zany mba mifampizara amintsika mianakavy satria ilaina koa ny mahay e, zay no tena marina. Ni Jiantam Zenme Yang. Comment vous allez aujourd'hui? Amy teny sinoa zany. Ni Jiantam Neme Yang. Zenme plutôt. Zenme Yang. Zay izy amy teny sinoa simplifié zany raha tiatsika. Ny amy japonais moa izy de mazava ho azy a. Genki Demka. Genki Demka. Misy raha mpanao karate a. Niofana tany Japon tany izy, tena mahay teny japonais ranoray, ranoray. Misy an'izany koa aty Frantsa aty fa saingy izy lasa any amy team any dia tsy hoe tsy mifankahazo akory fa any ny nono ny teny kokoa dia nakany le ranamana. Androany dia misy manontany nareo hoe mais monsieur Fleury ve mba mi-s'amuse sa mba toatrany to sérieux be foana ianao? Sérieux be foana ianao de osa hoe dao ara mba henonareo kely ny hirako ao, tsy azo alefa hatramin'ny farany aho fa tsy maintsy tapatapahana satria bedin'ny fantatrareo tsara, bedin'ny YouTube. Ndao ary henoy, zany ny hira fenoko anaty tomobile, anaty tomobile, automobile, lasa koa andeha hiteny ohatran-dRavalomanana, tamabile, ndao ary. Y'all ready to get dirty? Do y'all really want to get X-rated? Bottoms up. Just hit Yeah. Ladies and gentlemen, broadcast live to you and yours. It's Mr. X to the Z Xzibit. Yeah. Bouncing. Come on. The first day of the rest of my life. Stand behind the mic like Walter Cronkite. Y'all keep the spotlight. I keep my mind Achetez tight. Votre voiture d'occasion facilement en ligne. Autohéros livre gratuitement. Le programme Google Atelier Numérique propose plus de 25 cours en ligne gratuits, des This is it. Yeah. Said I pay my dues for all that I've done. Sorry, y'all, I ain't got no haters. All I got is motherfucking players. We get money in motherfucking layers. Sorry, y'all, I ain't got no haters. Sorry, y'all, I ain't got no haters. All I got is maids and waiters. All I got is suits and gators. Y'all niggas lost, and I'm Las Vegas. Sorry, y'all, I ain't got no haters. Everybody love black ass Darth Vader. You and your woman love to see me coming. Come through bumping, little kids running, chasing me down like the ice cream truck. These police, they never let Yeah. Ladies and gentlemen, broadcast live to you and yours. It's Mr. X to the Z Xzibit. Yeah, bounce. Come on. The first day of the rest of my life. Stand behind the mic like Walter Cronkite. Y'all keep the spotlight. I'm keeping my rhymes tight. Lose sight of what you believe and call it a night. This ain't the lightweight cake. Y'all ready to get dirty? Y'all really wanna get ready? Territory, you just can't shoot through. You can't shoot through. Not even on your best day. Rolling the Wild West way, giving it up. Leaving a whole Tsy maintsy tapahana satria tsika sao be deo a. Zany ny hira fihenoko ary ny hira fihenoko manko e, zay raha ohatra hoe zay ny ilazana azy a. Fa tsy manakana ihany koa zany tsy heno ny mpanakanto malagasy a, tahaka an'ity ranamana ity a, henoy tsara. Tsy dia toko intsony matetika maimaika Efa natao fitadiavana mikaikaika Dia mantsy alehana, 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 alehana Efa lehibe ny tena ka tsy maintsy mandray andraikitra Tsy dia hita firy intsony f'efa tena raikitra Amin'ny fitadiavana tsy manam-petra Mitsetra, efa voatsodrano i Rinota Fa tsy tsena isaky ny faran'ny herinandro sisa Vao mba tafahoana, Fampitelefon, fametraka fotoana, fanontany vaovao, fampizara-kevitra, testa maika vaovao, fanantenana resaka, Malagasy mba mazoto fa sarotra mila, aza avela izy hisompatra, aza avela hikila, Heriva mahavita ny hevitrao raha toa tsara, sakaiza ny mpandresy tsy mba lavo amin'ny tafara, Hoy ny alika, efa safidinao ny toerana, Andriamanitra tsy manampy izay tsy manampy ny tenany, vahaolana mahomby io anao te ho tafita, vonjeo fa miandrandra ilay masoandro mibaliaka. Efa nantenana ny hainkof sy ny tala. Avia izay te hatraka, matraketrikely, matraketrikely hatrany am-pita, fa mila ny tompano fa tsy fety. Folo taona be zao, tsy teo ariko amizao, tsy ampianariko, tsy maintsy mbola ampiako amizao, dia izay tiako amizao, nataoko amizao fa zao, manovanova kely teknika amizao. Ao ataoko isan'andro. One love all people and destiny. Mode point fasaky 2007. Antsika miaraka dia mandresy ny tolona ambonin'ny tontolo dia mitsangana zay vonona. Sa ianao ve sa tsy sa? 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 Dia hafa rehetra ny cible dia mario ry bandy avy hiaraka ry zoky ndao filaina ry zany. Sa ianao ve sa tsy sa? Sa ianao ve sa tsy sa? Ndao raha hiaraka aminah. Sa ianao ve sa tsy sa? Avo, manao iny andeha aia? Aza mandeha raiky sao de lany vay any vay tany. Ze tsy hiaraka aminay niany tsisy bla bla ty varako zanatany. Amigo aza malaina mifangaro fa tsy vaky ny soldat ko maro. Babakoto boka e manava tena ty. Avia aty andao tsika de masaky namanay. Anaty rap misy fanahy basy andao ze hiaraka aminay. Aza misalasala miraisa hina ry Malagasy tia fifaliana. Antsika ireo miaraka dia mandresy ny tolona ambonin'ny tontolo dia mitsangana zay vonona. Sa ianao ve sa tsy sa? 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 Dia hafa rehetra ny cible dia mario ry bandy avy hiaraka ry zoky ndao filaina ry zany. Sa ianao ve sa tsy sa? Sa ianao ve sa tsy sa? Ndao raha hiaraka aminah. Sa ianao ve sa tsy sa? Sakina noely ilay dimy mbola tazana Mitondra ny fanalahidy ho an'izay nigazana Hanova an'ilay Madagasikara tany ngazana Ho afaka tanteraka ho tonga maitso mavana. Efa fantatrao hatramin'izay, efa rafody lanitra ny falaparianay. Sakina noely dia ny mbola tazana Efa tongotra ny fotoana fiotazana Kely sisa ho aka mandrasa hatramin'ny farany Da ao fa tsy maintsy hametraka ny tantarany. Efa fantatrao hatramin'izay, efa rafody lanitra ny falaparianay. Na manana fotsy be welcome ho paradisa tany raha tsisy nandovy Babylona ka hip hop. One love generation, no mifanavahana fa fantany from to east. Ho vainsain the cheese, ary any an'olombelona fa fantariny ankizy. Dia zay saina hiafanina toka tsy azon-didy. Vita represent boy, aiza mankafy. Antsika ireo miaraka dia mandresy ny tolona ambonin'ny tontolo dia mitsangana zay vonona. Sa ianao ve sa tsy sa? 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 Dia hafa rehetra ny cible dia mario ry bandy avy hiaraka ry zoky ndao filaina ry zany. Sa ianao ve sa tsy sa? Sa ianao ve sa tsy sa? Ndao raha hiaraka aminah. Sa ianao ve sa tsy sa? Tsy efa fantatrao. Ataovy fa tsara maro noho ny iray. Tsy efa gobonao fa zay mitokatokana eo de fay. Atambatra le hery, mitovy amin'ny fitery. Fa raha vao mandeha hery, tsy mila fa very. De avelao any zay miseho anazy miavaka. Tonga saina izy rehefa latsaka any anaty lavaka. Fa za miseho be makondoha. Sao de nenina efa voa. Tsy maintsy mifanampy am'le fiainana efa lafo. Zareo le hafanana, aleo hiodina le afo. Zay miavaka eo taraiky raha vao mandeha rery eto an-tanàna. Raha vao tsisy akama. Atsika ireo miaraka de mandresy ny tolona. Ambony ny tontolo de mitsangana zay vony. Sa ianao be satsa, sa ianao be satsa, sa ianao be satsa, sa ianao be satsa. Le hafa rehetra misipy de mareo ry baly. Avy hiaraka ry zoky ndao filay lary zany. Sa ianao be satsa, sa ianao be satsa, ndao raha hiaraka aminahy. Sa ianao be satsa. Atsika ireo miaraka de mandresy ny tolona. Ambony ny tontolo de mitsangana zay vony. Sa ianao be satsa, sa ianao be satsa, sa ianao be satsa, sa ianao be satsa. Le hafa rehetra misipy de mareo ry baly. Avy hiaraka ry zoky ndao filay lary zany. Sa ianao be satsa, sa ianao be satsa, ndao raha hiaraka aminahy. Sa ianao be satsa. Yeah, 2017, miala amin'ny afo, Donkoba. Tsy volany tsy kapoaka nininino hinanako vary mangengeny ke mampalahelo hinora mancamino tsisy jery sa tsisy atao tsy tiako tsy miasa aminay lehilahy be tsy miala amtô tsy volany babanao tsy trosany avanao nagnanaovako fiainana tsary nangala baraka aminao ino matia tsikotsiko tsy aty tsy aria hozifay avisila aza miady amy tele manahirana ty alongana io manahirana olo be fa matinjaniky lela be masaky mitsikotsiko anao sahirana manaenjiky zanao sahirana za tô tsy matiny bababenao tô tô tsy volany babanao tsy volany babanao tô tô tsy volany nininao hagnanaovako lavinama tô tsy jaliny dadinao tsy anaoviny dadinao tô tô tsy jaliny endrinao tô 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 tsy mate tô tsy mate tô tsy mate tô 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 alana za koa miagnidroa alana za salama tsara alana tsy akora mikotragnanao yo we moa mangina fafaranomaso mangina tsikotsiko azy indesigny atiko anao marary fô za miaigny ambila yeah hadigna jaly hadigna nisy faly mialagny satana mialagny tsy aty halleloia tanimbako malemy kapokapoko anao fa tsy regny ha fa marary fô lakoziny jiaby tsy mitsengo koa ha manahirana ty alongana io manahirana olo be fa matinjany abibavy be masaky mitsikotsiko anao sahirana manaenjiky zanao sahirana za tô tsy matiny bababenao tô tô tsy volany babanao tsy volany babanao tô tô tsy volany nininao hagnanaovako lavinama tô tsy jaliny dadinao tsy anaoviny dadinao tô tô tsy jaliny endrinao tô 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 tsy mate tô tsy mate tô tsy mate tô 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 yeah za le zahana anao le mpizaha mitandregny raha haiko aminao ndamode raha haiko aminao ndamode raha haiko aminao ndamode. Everybody say mode ah sangana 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 yeah sambory agny amy fitananazy raha haiko aminao ndamode tô tsy volany babanao tsy volany babanao tô tô tsy volany nininao hagnanaovako lavinama tô tsy jaliny dadinao tsy anaoviny dadinao tô tô tsy jaliny endrinao tô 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 tsy mate tô tsy mate tô tsy mate tô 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 ah Saranofy Madagascar. Come on. Dalvis Madagascar. Mazakana be zay mangala azy tompony e. Ya, zay mangala azy marina tompony e, tompony zay le izy misy accent kely eo am'le o, zay mangala azy tompony. Faly miarahaba antsika rehetra tompoko, mipaotsatsoka araky ny fomba mahazatra ary soloina ny solomaso. Somary mety hizara roa ny fandaharantsika androany raha sitrakareo an. Ity ny voalohany dia rahariva ny manaraka fa ny atoandro aloha satria efa taratara ihany tsika, misy vaovao lehibe nandrasako an, fa tsy nandray telefaonina mihitsy moa le olona, hifampizarako aminareo ihany an, rehefa tonga izany olona any Madagasikara any nantsoiko aho fa tsy nandray izy, asa angamba mety natahotra izy ny hoe izaho niantso azy na ohatran'izany fa zay foana aho araka ny teneniko anareo hoe misy ilaina foana manao recoupement rehefa manao an'itony zavatra itony fa tsy tonga dia mihazakazaka be ohatran'io. Thème anankiroa ny ty ino ty izy teo voka-dehibe hevi-dehibe anankiroa no dinihantsika androany, indray tatasika, ny lohatenin'ilay tatasika dia hoe ialany manao anniversaire dia izay no asian'lah mandoa vola. Zay ny lohany voalohany, gaga ihany nareo amin'izany, kanefa anie izay ny lohateny androany, ialahy no manao anniversaire dia izay no asian'lah mandoa vola. Lasa aloha hi-inviter olona dia amin'izay mety tsara ilay izy satria manjary tsy mety ilay zavatra, manjary tokony. Zay ary. Dia ny faharoa ny resaka manodidina kely an'le resaka scandale iny zany an. Lasa aloha vola dia faharoa scandale. D'accord. Resaka no fohy an. Ato anatin'ity le fandaharana akamo ity an dia misy karazan'olona roa na telo farafahakeliny. Karazan'olona roa na telo farafahakeliny. Ao zany le olona tena hoe tena mankafy an'le, tsy tiako manko le an'le solomaso le manome reflet hafahafa. Karazan'olona telo zany e. Ao le olona le mankafy an'le fandaharana, mankafy an'le tolona ary manana tanjona, zay zany ny itovizana dia mankafy an'le fandaharana, mankafy an'le tolona ary manana tanjona. Zay le izy. Averiko ihany le lohateny hoe elah no hanao elah no hanao anniversaire, zay no asian'lah mandoa vola. Ao le izy. Tiana le fandaharana, mankafy an'le tolona ary ino ty izy teo, manana tanjona. Raha soratako kely ity an, mankafy an, tanjona. Tiana, mankafy ary manana tanjona amin'ilay tolona. Ireo izany no itovizan'ny rehetra rehetra, fa misy karazan'olona telo ihany koa ao anatin'izay. Dia ao moa izany tsy resahantsika moa izany ilay tsy mankatoa sa tsy ireny tsy tia antsika fa tsy ireny no resahantsika fa itsika mihitsy no hifampiresaka androany. Dia ao indray ao anatin'izay le point telo hifampitovizana izay dia misy le olona mijery le fandehan'le izy fotsiny, izany hoe eo foana izy an, présent foana izy an. Fa raha ohatra izy hoe teneninao hoe misy lalana ohatran'izao tokony atao, mila fandraisana anjara, dia tsy membre izy. Ao indray le misy olona tena manao, ary tena hoe atokisanay rangahy io revy io an, de il se pose pas de question. Saky miainga ny hoe zao ny mobilisation surtout resaka vola de ao reo olona reo ary tsy manontany hoe inona na ahoana na ahoana. Ao anatin'izany zareo any La Réunion any, ao anatin'izany zareo maro izy, eo amin'ny maromaro izy ny eto Paris eto, maro ny misy izy any Etats-Unis, eny fa na dia any Afrika ary, any Centre Afrique. Tsy azonareo eritreretina zany, olona miasa amin'ny organisme international. Fa misy olona de manaraka anao izy, le catégorie voalohany. Fa raha vao taritinao izy hoe misy implication, na misy manifestation, na tsy vola ary, de tsy hitanao izy. De fahatelo indray, misy catégorie fahatelo, tena manaraka anao izy eo ary tena akaikinao, fa rehefa mamay ny genina na mamay le zavatra atao de tsy hita izy. Ny itovizana hoa de hoe tiana le fandaharana, mankafy le tolona ary misy tanjona. Tsisy olona tsisy tanjona zany ka manaraka an'ity fandaharana ity, lainga zany. Tanjona voalohany de ny fanovana mba hahatonga an'le firenena andeha any amin'ny lalana tokony ho izy. De zao, averiko le titre hoe elah no hanao fetina anniversaire an'lah de zay no angatahan'lah vola. Salut Manakara! Tonga de mi-comprendre angamba le olona teneniko an'izany, bon dimanche. Akory amikavy amin'ireny? Dia zao le izy, omeko tantara nareo, omeko zavatra nareo. Tamin'izany andro, rehefa hoe misy tolona atao, de tsy manontany akory, tsy be fanontaniana fa tonga de aterina any amin'ny tompon'andraikitra amin'le tolona le saosy. Tamin'izany moa ny tena zany efa tsy hoe tafita fa redevable am'izay amin'ny firenena, aterina ny 100 millions, 200 millions, 500 millions, on ne pose pas de question hoe comment vous allez dépenser cet argent. Encore moins pour 50 euros, 100 euros, 150 euros, 10 euros, 1 euro. De tsisy mieritreritra hoe manana ato am'le tanjona ny hitondrako an'izy hoe marina ankafizinao le fandaharana, marina ankafizinao le tolona, fa ato amin'ny tanjonao respectif quelque part any. Satria avy eo manko le leader an'le mouvement na le mpanao an'le mouvement, tena za tena miteny anareo reo an, masiaka ny mpanaraka ny tolona malagasy. Rehefa taritinao izy hoe misy an'izao, misy an'izao, misy an'izao, tsy hita izy. Fa iny ianao tsy manaraka ny sitrapony, vava sy opareny ary ompavatana no hitanao amin'ny Facebook. Nefa izy niaraka taminy teo ianao tsy haninona tsy haninona izy. Tena hoe tsy haninona tsy haninona izy e! Catégorie voalohany, taritinao izy, tiany le tolona, mankafy izy, manana tanjona izy, fa izy tsy vonona ny hanao n'inon'inona. Fa ny azy mahafinaritra azy de hitanao eo izy. De afaka miteny izy rahampitso hoe za anie mpanaraka, zay foana manko le frappe tenenina efa manomboka mana am'izao rehefa le miteny amiko hoe za manaraka anao isan'andro isan'andro. Ho azavaiko manko rehefa avy eo hoe inona no tena nanaovana an'le leadership. Satria tapitra androany izy io raha tsy diso aho. Ary inona ny filôzôfia an'le hoe 2500 euros. Tianao le tolona, tianao le fandaharana, tianao ny tolona, manana tanjona koa ianao. Fanontaniana accessoire zany sisa de hoe atokisanao ve sa tsy atokisanao le olona mitarika an'le mouvement anao. Zay le izy. Ny tena marina de zao. Na iza na iza mpitarika mouvement na mpitarika politika, raha mbola amy mouvement gasy foana, ary zay eo mihitsy ny mahatonga an'le Malagasy anisany angamba ho aho, ary tena anisany, hoe aa volako ny lany tao, tsy maintsy ataoko zay hamerenana ny volako aloha. Hoe de lasa tonga ny fakam-panahy de mangalatra. Enao ary, enao manana asa mitombina tsara aty andafy aty, any Madagasikara any, manana situation. 10 €, tena miteny aho hoe na 10 € symbolique raha nataonareo an, tsy olana, parce que j'ai vu à peu près 657 personnes lors de ma dernière invitation. Du moins l'invitation que ma femme vous avait envoyée. Donc dépassé largement zany le 2500. Fa eo zany le potra le côté maha malagasy ny Malagasy. Ialahy ve nanao anniversaire de zay ny dépenser vola aminahy. Je reconnais officiellement miteny eto hoe je reconnais fa diso aho nanao an'iny, averiko, je reconnais fa diso aho nanao an'iny. Fa izao, ny tanjon'iny zavatra iny, ilaina ny manao contrôle étape par étape régulièrement. La confiance n'écarte pas le contrôle. J'avais toujours dit, dans la politique, la confiance n'existe pas. Il n'y a que les résultats qui comptent. Vavolombelona zany ray aman-dreny be ranto vao nandratoko an'izany. Il n'y a que les résultats qui comptent. Vous pouvez me parler tout ce que vous voulez, mais il n'y a que le résultat qui compte pour moi. Inona ny zavatra vitanao? Inona ny degré d'implication anao tamin'ity zavatra ity? Inona no avalinao am'izay? Fa ny olona mahita valy foana, fa par rapport amin'ny résultat sy zavatra teneninao, tsy maintsy misy cohérence. Fa pour moi, c'est toujours le résultat qui compte. Autrement, c'est du palabre. Reconnaître fa diso nanao an'iny. Fa inona ny tena tanjona nanaovana an'iny? Ahafahana mahalala hoe aiza ho aiza ny tena degré d'implication amin'ny ireto olona manaraka anah reto. De eo tsika samy mahita ny résultat. Rehefa nataoko ny analyse statistique, de any misy olona mahatsiaro hoe tena voa mafy aho le efa naninona aho tsy nanao. De lasa izaho miteny eto indray no masiaka zao hoe naninona navoaka public. Tsy maintsy avoaka public ho fantatry ny public, satria rehefa miteny ny hafa tsika de mahay ery, de rehefa miteny ny antsika tsika de afenina. Satria ve manao ny tsy mety tsika de afenina hoe ah zany kosa ve président de tokony tantaraina amin'ny olona. Non! Transparent, on doit être transparent, on doit être transparent tsika. On a failli cette fois-ci. Pourquoi? Parce que c'est ma faute. Tsy nahazavaiko tsara aminareo hoe inona ny antony. Pourtant, j'avais bien écrit dans l'histoire hoe, dans le truc hoe lancez-moi des tonnes d'amour et d'attention. J'ai mis petite rihanana tery à 2500. Donc, à la limite ny antsonareo. Fa soratra, tsy mampaninona koa. Tsy mampaninona koa. Fa ny tena grave de zao. Averiko ihany hoe tsy nanazava ary tsy niteny, tena. C'est fait exprès. Nisy olona tsy nanontany anahy akory hoe tena anaovanao revy ve izy ty a, tena anaovanao fety ve izy ty a? Tsisy nanontany an'izany fa tonga de natoky. C'est tout simplement une question de confiance. Zao an, voalohany indrindra, amy zavatra ohatran'ireny, hoe io misy zavatra lancé-ny le mouvement, io misy zavatra lancé-n'ny ekipa, de question d'honneur, question d'honneur, très très important et solidarité asehonao, hoe io zay fa mijoro ary miainga zay, tsy indray mandeha aho niteny hoe visibilité, visibilité, visibilité. Visible voalohany io, ary alao ara ny tena mihitsy no miteny azy toy izay ny olona rehefa avy eo hoe 2500 euros ara tsy tratran'ny akama. Ny mpanaraka ny akama, ny mpanaraka an'i Fleury. Isaorana le olona efa nanao zany a, tena tsy afenina, isaorana betsaka tompoko. Maro aminareo manao ao hono tsy fantatro akory. Tena iso- ary zay no mahafaly an'le izy hoe hay kay tena misy olona zany tsy fantatro akory fa tena tia an'le fandaharana, de matoa olona hanome vola anao amin'ny anniversaire anao zany tia anao izy. Matoa olona tsy manome vola anao amin'ny anniversaire anao zany misalasala izy na tsy tia anao akory f'ils sont là pour la forme. Misy fiatsaram-belatsihy zany. Ao indray le catégorie atao amin'ny ambadika amin'ny anona hoe miafina. Eo izy fa miafina izy ary tsy miseho vahoaka izy an. 10 euros symbolique. Nisy antony tena lehibe ny tena nanaovana an'iny. Vous croyez ve vraiment hoe andeha hanao anniversaire aho ka de andeha hangata-bola aminareo? C'est insensé anie zany e! C'est malsain même! Rehefa mi- efa ampianariko eto foana rehefa zavatra misy lecture facile, hoe tonga de misy zavatra tonga de miditra ao anatin'ny lohanao, mamahina fa misy fandrika izy zay. Averiko ihany, raha vao zavatra ny hoe victoire facile zany, misy fandrika izy zay. Misy zavatra azonao facile zany, misy fandrika izy zay. Zao le izy, voalohany indrindra aloha, afahana mahalala hoe de quoi on est capable. Hatraiza jusqu'hatraiza nareo ny afaka hi-s'investir ao anatin'izany atao hoe mouvement akama sy izany hoe mouvement fleury zany. Jusqu'hatraiza. Any ka hoe anniversaire an'le olona ara pour 10 euros tsy foinareo akory. Fa miteny nareo hoe fanovan'ny lahy, elah ve nanao anniversaire de zay no hanome vola an'lah. Any zany le revy io. Fa tena mieritreritra ve nareo hoe tena zay tokoa le izy? Teo manko nareo very hoe tena ohatran'ny hafahafa zany an. Pourtant ça fait tout, on le fait tous les jours ici en France, je fête mon anniversaire, de tonga anao de sady efa alefanao any amin'ny letchi ny an'le olona. Fa ty cette fois-ci tsisy fety. Ary j'ai même bien marqué hoe tsisy cadeau. Fa ze tonga eto aty an-trano ny alahady 12 septembre de tonga, zay ny lanceko. Donc zay lanceko zay hoe tsisy cadeau zay, samy misy au moins 30 personnes nahita an'izay an. Ao anatin'io 30 personnes io nefa raha misy trois personnes no nanao an. Tsy le nareo tsy nanao no olana tompoko eto, tsy any le izy. Hoe tsy nanao nareo zany de tsy nanome 10 euros nareo, tsy any. Fa ny olana de voalohany indrindra ray ngeda be, ny tanjona eritreretinareo tsirairay avy de nefa ny pour 10 euros ara tsy vitanareo, vous vous posez beaucoup de questions. Ka raha zany no tratra ve ny tanjonareo? Tsy na nitady kirarony le olona eritreretinareo amin'ny tanjona eritreretinareo? Hein? Dites-moi franchement. Ray izay. Faharoa, raha ohatra tsapanao hoe question d'honneur ty, ny olona manao ary, ny olona manao ary, 2500 ty ny objectif, miainga tsika rangahy, voninahitry ny akany io. Tsy niainga tsika, 720, 721 € no vitatsika. C'est la honte. C'est la honte. Oui. Autant nous-mêmes on le dit, on le proclame publiquement. Hoe zay ny zavatra mitranga fa tsy manafina satria tsika rehefa miteny ny olona mahay fa rehefa ny atsika dia fenina. C'est une manière de gérer dans la transparence. Ary na iza mamoaka an'izao zavatra zao zany hoe zany tena ho critiqué, zay ny tsy azonareo. Vous vous sentez ciblé fa zany tena critiqué dans la mesure hoe 2500 € raha tsy vita là mouvement là. Pourtant, c'était bien ton anniversaire. Pose-toi des questions, Fleury, dans cette histoire. Satria l'histoire est faite que tsy hoe rehefa tonga aty an-trano ianao zany de hitondra an'le soi-disant tsodrano fieritreretana azy amy teny malagasy. Non, je prends pas. Tonga de lazaiko hoe tsy mandray aho fa any am'le tsy le izy. Satria ianao raha mieritreritra hoe modèle de société dia tsy maintsy miainga avy amitsika aloha modely voalohany indrindra. Io le sarety taritina tsy maintsy amy devant daholo tsika miara-misarika azy. Fa tsy hoe Fleury irery no misarika azy. C'est aussi une manière de ne point mentir, dire les choses telles qu'elles sont, si on veut avancer. Voilà. Na ny tenatsika raha tsy maintsy critiquentsika koa indrindraindrindra en public. Mba ahafantaran'ireto le public na ireto le mpanaraka reto hoe tandremo a. Fa na ry zareo ary de miakatra ambony latabatra de remontrance koa. Ary efa niteny aho tamy voalohany teo hoe ialako tsiny fa diso aho nanao an'iny. De zao. Fa naninona le izy ny 2005? Je savais très bien hoe raha tena feteny anniversaire-ko ve tsy 500 € de ampy e. À 20 € ne mahazo champagne tsara e. J'achète une dizaine de efa 200. De mbola manana 300 hividianana grillade, glace. Ino ty izy teo? Grade, gâteau et un bon whisky, deux bouteilles de bon whisky. 500 €, c'est largement suffisant. Mais il y avait un objectif précis. Du moins deux, trois objectifs. C'était l'étude du degré, l'analyse du degré d'implication des uns et des autres. Est-ce qu'ils ont vraiment confiance en moi, dans ce que je mène et dans ce que j'entretiens et dans ce que j'initie? Fahatelo, zava-dehibe de hoe tokony mipetraka amin'ny fanontaniana hoe tena mety tsy hanaovan'le ry anniversaire ty fa 2500 be zao ve? Raha 500 tonga de tratran'ireo le mpanaraka ahako any amin'ny toerana maro samihafa reto le hoe inconditionnel ny fiantsoko azy ary misaotra be dia be anareo aho a, tena misaotra betsaka to parce que vous allez être satisfait tout à l'heure et même content. 500 tonga de tratran'ireo, 1000 € mbola tonga de tratran'ireo, 1500 koa mbola tratran'ireo. Fa ny problema, non, du moins 1000 €. Et là, on est à 700, 721, donc un 500 aloha tratra. Fa hoy zaho hoe je vais mettre 2500. Voalohany, ahafahako mahalala hoe à quel niveau on est, sinon à quelle profondeur on est. Io zany le conviction tsirairay. De fahaefatra, inona ary le tena objectif principal nanaovana an'iny? Normalement zany hoe cave personnel zany an, de tokony divay le boisson de garde, cognac, des bons whisky, des bons cigares no mameno an'izany cave zany. Misy an'izany daholo aminà ao, misy ao. Fa qu'est-ce qui se passe? Feno ny entana tokony alefa any Toliara ny caveko. Tena samy teny anareo aho fa raha niteny ary za hoe je fête mon anniversaire pour envoyer les affaires à Toliara, mbola nisy tsy nanao ihany. Tena miteny anareo aho fa j'ai mis vraiment, je me suis mis dans une démarche ridicule pour être compris. Ary tena hoe défaillant eto ialahy de ho sahirana vao afaka tsy hoe sahirana vao afaka mi-rattraper fa ho voa daholo ny saintsika rehetrarehetra hoe tena ho ry reto an, 2500 euros de tsy tratrantsika. Nefa jereo, jereva daholo anie nareo fitaratra e, jerevo nareo fitaratra de mandiniha tena. Ny objectif principal an'iny de andefasana an'ireo entana maromaro ireo any Toliara, any Madagasikara. Zay. Tapitra androany io zavatra io de omeko, tsy haiko moa le démarche an'le tsia satria vao fanindroana aho zay no nanao an'io, dia omeko antolobototra an'ny sekretera jeneraly ny akama mba ahafahany afaka ze afaka mandefa ny entana any Madagasikara par rapport an'izay. Izay tompoko ny tanjon'io. Et je me suis sacrifié pour le faire. J'ai même mis mon honneur sur terre. De tena ao manko tsy afenina anareo fa misy miteny, misy mahasahy miantso ahy mihitsy hoe tsy de mety loatra io ataonao io président fa ohatran'ny te hiteny amin'ny olona ianao hoe mafy ady. De hoy aho hoe ka raha nanam-bola be ve za taty andafy taty tsy vao mainka manalasala ny olona ny hiaraka amiko sy ny hiresaka amiko hoe fa taiza no nazahoan'i lery vola be e? Nefa lery karamana journaliste e! Jereo tsara le mentalité an'ny Malagasy zany an! Tsy mba le hoe fa inona no tena antony nanaovanao an'io? Any no tokony fanontaniana mipetraka zany fa tsy hoe tena ohatran'ny tsy mety le hoe hitan'ny olona hoe mahantra ianao de za nga hoa mahantra? Taitra be an! Aa de eo zany le izay zany le fomba gasy e, aa tsy hoe mahantra ianao na hoe ana fa tena tsy mety président le tsy ray na roa no miantso an'izany an! Tsy omeko tsiny le olona, tsy omeko tsiny, kanefany mal placé ihany koa le fanontaniana, ary ny fanontanian'ireo olona ireo mety mitovy amin'ny fanontaniana olona maromaro, satria ny eritreritr'ilay olona de le tanjona. Hoe tsy mety ianao raha manao an'izao an, tsy mety ianao raha zao an, zany hoe le fiainako zany an tonga de ho conditionner-na amin'ny zavatra eritreretiko zay mety mahasoa ny tanindrazana. Ataovy aloha zay tokony hatao an de hitanareo eo ny valiny. Tsy, zany hoe ary zay no tena maha-danza zany ty Malagasy ty zany, on n'est pas Rockefeller, encore moins Bill Gates. Iza koa le mpanakarena maromaro reo? Donald Trump. De à tout moment zany pour 50 euros, pour 2500 euros, andeha hizeto hoe za kala be, nefa elah tsy anino tsy aninona mihoatra amin'ny tena hoe manana. Tena miteny anao fa na Andry Rajoelina zany na Mamy Ravatomanga zany, tsy mpindin'ny olona ohatran'izao de vita. Donc zany tsy ao anatin'ny sehatra ny tokony sezite zestiavana amin'ny harena ianao. Tsy ao anatin'ny sehatra tokony hizestiavana hoe manam-bola ianao. Tsy mameno hatrany, manetry tena, mangataka an'io an. Misy antony ary tena misy antony ngeda be io an. J'ai un cousin qui me regarde là. Ahoana Lala, inona ny vaovao anao? Misy antony manokana io. De izay ny antony. Marary ahy ny manjo an'ireo ankizy any Tuléar ireo. Tokony ho fantatrareo zany ary efa nanomboka ny tolona momba an'ireo aho isan'andro isan'andro et depuis le début. Inona ny énergie tsy nilaniako ny saisie nandomana ny amponin'ny fanjakana? Ny opposition samy nahazo teo daholo. De tsika ve tsy mahavita de tsy hiteny aho? De efa iantsika izao, tokony ho fantatry ny vahoaka ary tokony ho fantatry ny mpanaraka antsika zay neutre. Fa na tsika ara manao hadalana de tsy maintsy tenenina. De efa iantsika. On n'est pas à la hauteur de nos objectifs respectifs dans notre philosophie et dans notre tête. Ah, zao, ah, zao, zao, zao. Pour 2500 euros, qu'est-ce que tu peux faire? C'est même pas un ticket d'un voyage en première classe aller-retour Madagascar-Paris. C'est même pas vidin'ity famantaranandro ity. Donc c'est même pas dit hoe tsy tsapantsika le mifanaraka eto zany miaraka eto hoe tena, mais qu'est-ce qu'il va faire avec tout ça? Raha izay le fanontaniana, tsy nampaninona fa navadika hoe tsy mety raha manao ny fihetsika eo anao, monsieur le président, fa ohatran'ny te hampiseho olona ianao hoe mahantra. Eh ben soit, pas de souci. Angamba menatra amin'ny mahantra. Ohatrany hoe tena mamenatra be mihitsy zany le mahantra satria hoe le tanjona zany ambony be. Za fa niteny fa tsy tanjoko zany fa tanjonareo. Je vis bien ma vie là, maintenant. Mais je suis redevable par rapport à mon pays. Any le izy. Ambony be le tanjonareo nefany pour 10 euros, vous posez beaucoup de questions. Iza miaraka aminareo amizany? Pour 50 euros, pour 2500 euros. Zao hypothétique. Tsy fantatro. Firy kilo ny zakan'izany? Ny entanao fa mahatratratra any amin'ny 1 tonne angambany. Tsy azo atao mihitsy ny manao zavatra de unilatéral fa tsy maintsy mijery tava ihany koa eo anatrehan'ny fitaratra rehefa manao ny tsy mety. Tsy ampy ho aho satria fanahiniko, tena fanahiniko mihitsy ny tsy nanome ny information complète. Kanefa na izany na tsy izany, ny solution tao anatin'izay zavatra io de voalohany niantso anahy. Tsy omeko tsiny hoa reo le niantso de manière maladroite an, azafady an, tena tsy omeko tsiny mihitsy. Au contraire, mieritreritra ary izy miezaka ny sauver ny honneur-ko hoe sao de mba tsy mety président. C'est vrai, sur la forme tsy mety, fa sur le fond raha misaina tsara ianao de kaopy ianao hoe ah, valiny teneniko tamin'izay hoe misy antony lehibe io ary misy antony manokana io ho anahy. Araho fotsiny le mouvement. Tokony niantso zany. Donc afaka ao anatin'ny tsiny zany ireto niantso. Ireto manao resaka anjorombala sady tsy niantso. Ireto tsy fantatra hoe ahoana na ahoana. Fehiny, tena hiasa mafy SG sy ny comptable ny DAF-ny akama hieritreritra handefa entana le grand maximum ho an'i Madagasikara am'izany, amin'io zavatra io, pour 700, satria tsy maintsy maka pourcentage ny société de transit hanao an'io, de tsy fantatro hoe ohatrinona na firy kilao koa no mety ho lasa am'izany. Angamba ny zavatra mba iangaviako, aleo ny fanafody no alefa aloha, satria maro fanafody eo, tena maro fanafody eo. Efa nifampiresahana moa ny olona handray ny entana sy hizarana azy any amin'ny faritra atsimo, hitanareo efa vonona daholo zany, efa nifampiresahako zany, andefasana azy, tsy de ho azoko tenenina eto ny anarany satria sao de anaovan'ny fanjakana représailles, fa rehefa manome sy mizara ny entana izy any Madagasikara de alainy sary de alefany amintsika, de avoakantsika amin'ny Facebook-tsika hoe ireo zany ny vokatry ny fandraisana anjara nataonareo tamin'le anniversaire. Ary misaotra betsaka tompoko, tena misaotra, misaotra, misaotra ho anareo nanao, Andriamanitra homba anareo, ary mino aho fa ho faly nareo rehefa iny mihinana cerelac na mety possible koa manko raha ohatra hoe tena tsy tafa le fandefasana ny entana, de tonga de ny vola nalefa, de exclusivement ny ankizy ihany nampisakafoanina. Efa nanao an'izany tsika tam'izay fotoana zay noho ny amehana hoe maika be le izy, de ny tenako mihitsy nandefa vola tany, tsy tadidiko moa ohatrinona nalefa tany tam'izany, fa amin'ity indray mitoraka ity zany a, dia grâce à l'anniversaire et votre participation respective dia alefatsika ny vola. Tsy haiko mety ohatrinona no alain'ny Litchi amin'io, zay malala de mba lazao amiko eto. Tena misaotra be dia be ry reto fa mahafinaritra le fandraisana anjara. Bon, andefa ny rabositsika aleo izy hoany, de avy eo tsika hiresaka am'le momba ny opération Mamasosy. Ianao lazainy hoe ambany, tsy afaka hitraka intsony. Ianao hono efa lafo, izy foana ny eo ambony. Satria ianao tsy miteny, de lazainy fa resy. Satria anazy ny vola, sady izy fetsifetsy. De izy samy miteny hoe Zanahary anazy rery. Izy hono efa avotra, ianao tsy maintsy very. Indraindray ianao te hitroatra, te hamaly ze ratsy. Fa leo izy ho any, hivaly amin'iny atsy ho atsy. Tsy fantany mantsy, tsy resin'ny olona mangina. Toe-tsaina sy finoana ny anao fitaovam-piadiana. Ampio fanantenana, ny tanjonao mpanjina. De mpandresy foana ianao, zay fotsiny aza adino. Tsy kivy tsy miondrika ianao raha mbola mandeha tany. Mitraka fa eto misy ambony misy ambany. De reraka eo izy hanenjika anao, de amin'izay henoy ny hiranay hoe. Na be mpamingana ianao be mpanadala e, aleo izy man. Manana finoana ianao fanantenana e, aleo izy man. Ho sasa-pony izy mihetsika fara e, aleo izy man. Tazomy mafy ny toe-tsaina fa tsara e, aleo izy man. Satria ianao tsy namaly de sahy mipadona. Loza ho azy raha ny marina nini finoana. Ianao tsy tompon-tsafidy satria hono izy bandy. Lazao azy fa mifidia mahery noho ny sandry. Ianao hono de ambakainy foana hatramin'izay. Teneno azy fa tsara manome no mandray. De ajanony hoe le zesta be sy taimbafy, fa olombelona izy ndray androany mbola ho rafy. Tsy fantany mantsy, tsy resin'ny olona mangina. Toe-tsaina sy finoana ny anao fitaovam-piadiana. Ampio fanantenana, ny tanjonao mpanjina. De mpandresy foana ianao, zay fotsiny aza adino. Tsy kivy tsy miondrika ianao raha mbola mandeha tany. Mitraka fa eto misy ambony misy ambany. De reraka eo izy hanenjika anao, de amin'izay henoy ny hiranay hoe. Na be mpamingana ianao be mpanadala e, aleo izy man. Manana finoana ianao fanantenana e. Aleo izy. Misasa-pony izy manesika faly e. Aleo izy. Tazony mafy ny toe-tsaina fa tsara e. Aleo izy. Yeah, avy aty amin'ny rabosy, vazo ray, atolotra ho anao, ho anao io, izay mbola voatery, voatsiny hatramin'izao, noho ny ataon'ny sasany, noho ny aretina samihafa, noho ny fomba tenan'olona anankiray, noho ny fialonana, noho ny hetraketraky ny fiainana andavanandro. Yeah, fa manomboka eto, manomboka androany, zao dia zao, dia mila resenao ireo retraretra ireo, satria ianao manana fanantenana, satria ianao manana tanjona, satria ianao manana finoana, satria ianao mahery, satria ianao mpandresy. Yeah, dia amin'izay, tratranao ny tanjonao, matoky anao za, matoky anao za, zahay. DJ Tim. Ya, misaotra anao Rabosa fa za tsy nieritreritra hoe zay le tononkiranao fa tsy tena marina mihitsy le teninao hoe ny tanjonao banjino ozy dia mandresy foana ianao, tena marina izany, ary izay foana no mahatonga antsika hoe tsy le tanjona no eritreretina fa zavatra hafa no eritreretina. Bon, hiditra am'le resaka mamasaosy tsika, vetivety fotsiny an, satria soit hariva hiverenako en détail soit amin'ny talata. Zao zavatra lazaiko antsika, samy naheno tsika ny déclaration nataon'ny préfet. Ny zava-misy de zao, tsara henoina tsara iny déclaration iny, de ny important ao anatin'iny déclaration iny de zao, inona ny zavatra noteneniny de inona ny zavatra tsy noteneniny. Ato amin'ilay zavatra tsy noteneniny anefa no tena zava-dehibe ary ao mihitsy no mipetraka ny fanontaniana. Aza adino fa ty olona mamaly ny fanontanianareo raha tsy diso aho gendarme izy iny. Tao no mahalala tsara mihitsy ny procédure judiciaire. Gendarme mahalala tsara ny procédure judiciaire. Inona no tiako tenenina amin'izay? Misy zavatra maromaro, zone d'ombre maromaro manodidina an'io zavatra io. Ary par expérience no teneniko anareo, par expérience, tamin'ny andron'i Ravalomanana dia ny minisiteran'ny kolokolo nampiondrana, nampiongana kolokolo, donc minisiteran'ny culture et information zany no nampiongana an-dRavalomanana. Tamin'ny andron'i Ratsiraka, Sophie Ratsiraka no diabolisena hatramin'ny hoe mipetraka ao ambony tafon'i Fleury ny hélicoptère-n-dRatsiraka amin'ny alina mametraka an'i Sophie. Asa angaha inona no terasiko izany tena tamin'izany izany? Sophie, minisiteran'ny culture no nampiongana an'i Ravalo sy Ratsiraka. Misy zavatra tsy eritreretinareo ambadik'izao zavatra mitranga izao fa saingy izao. Izao manko e, misy fiteniko izay foana hoe rehefa tsy ialahy no nandefa ny hira ry ty aza mandihy. Quand c'est pas toi qui a créé l'événement, n'y va pas. Quand c'est pas toi qui as fait le chemin, le tracé du chemin, ne suis pas les autres. Pourquoi? Parce que tu risquerais de te faire manipuler. Ho ana leader politika izay zavatra teneniko zay. De rehefa mandinika am'izao fotoana zao hoe ino le opposition miorakoraka be koa anatin'le izy, ils ne savent pas ce qui les attend. S'ils espèrent que c'est une occasion pour mettre ou remettre Ravalomanana au pouvoir, ouh, ils se gourent complètement. Sur ce point, j'arrête parce que manomboka tonga ny invité tompoko a, ary fonako tanteraka, tena miala tsiny a, voateniko daholo ny tokony tenenina ankoatran'ny hoe zay le deuxième phase zay. Je vous donne rendez-vous ce soir satria noho ianareo fotsiny de tsy ataoko betsaka ny champagne hosotroka. Ary d'ailleurs tsisy fête ahoana anie satria nentina atao anaty austérité mihitsy le izy, samby mitondra ny olona zany, ary za tena nangataka mihitsy aza asiana cadeau. D'accord, satria sarotra ho aho zany hoe le olona mijaly any an-tanàna any amin'ny firenena ao nefa ianao tsaky be, zay le izy. Fandraisana anjaranay mivady amin'ity le 721 ity a, 100 euros, de tafakatra any amin'ny 800 ihany zany le izy, satria rehefa ohatran'izay le izy de tsy maintsy mandray anjara koa ianao. 100 euros zany no anjaranay ka 100 euros plus ny zay analany ny letchi azy ao, dia atolotra amin'ny fomba ofisialy ny secrétaire général ny akama ny vola, de ny fanindriko tonga de vola nalefany am'le olona andray anao ny dispatch an'le izy, dia fanafodiny tonga de vidiana, vidy fanafody en gros amin'ny Salama, de mividy Farilac be dia be koa ho zaraina amin'ireto zaza mampalahelo, 3 taona, 4 taona ve tompoko mbola tsy mitsangana. Sakafon'le zaza am'izany valala nendasina, valala natono. Mba mipetraha re nareo amy placen'ireny olona. Zay anie no mampatonga anahy hoe lasa tezitra aho. Zay ialako tsiny satria zay le izy. Matetika koa manko rehefa manao zavatra mahitsy loatra ka rehefa déçu a, dia manjary sorena ianao. Ary tsy afeniko fa tsy sorena aminareo aho, fa sorena amin'ny tenako aho, satria zaho matoky anareo. Mandra-pihaona tompoko.